Maro, trano ametrahana azy, anomezana sakafo azy, anomezana fitafiana azy, tsy fantatro hoe mety amezana ny rehetrarehetra zay ilainy, première nécessité. Tokony isan'izany tena tokony sao de hoe apetraka amin'ny école fotsiny de hoe mandany indray nareo mandeha. Tsy mety zany, tena tsy mety zany. Tokony hisy zavatra ngeda be mihitsy. Tsika raha mandany vola ohatrinona manao fety, manao inona moa ty izy, de ahoana tsy hoe mba hanome sakafo an'ireo olona ireo, hikarakara an'ireo mandra-pahalasan'ny fotoana cyclone na ny loza rehetra, ny loza mihatra. Loza miantona an'io. Ary adidin'ny fanjakana io fa tsy adidin'le olona hoe izy andeha ho any, andeha hitady toerana, andeha hitady, tsy manana izy ko ho aiza izy. Fa tsy maintsy ianao fanjakana manomana trano maromaro, trano ngeda be hipetrahan'ireo olona eo, anomezana bodofotsy mafana, anomezana akanjo, anomezana rehetrarehetra. Tena zon'ireo olona ireo anie zany. Zon'ireo olona ireo zany. Ary adidin'ny fanjakana no maka andraikitra amin'io. Tokony handeha ao toerana mihitsy ary ny président république hoe inona daholo zany zavatra tsy mety zany. De tonga de manome baiko. Vetivety an'io e. Efa hanao logement be dia be ihany tsika, ko maninona hoe tsy reo aloha no vonjena voalohany. Sa ahoana ny dikareo?